Miarahaba tompoko. Ambany ny tsindrin'ny atmosfera amin'izao fotoana izao ary miandrandra orana manasara-taona ny faritry ny afovoantany ho an'ny rahampitso ka hatrany amin'ny alatsinainy any. Ankoatra an'izay dia misy an'ity front ity ato atsimon'i Madagasikara ato izay mitondra orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka amin'iny faritra iny, izany hoe any atsimo andrefana, Anosy, Androy, ato anatin'ny telo andro ho avy. Any amin'ny alatsinainy any ihany koa dia ahazo orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka ny any Itasy, Bongolava, ny ilany andrefan'i Antsirabe. Ho mafy ny kosa ny fitsokan'ny rivotra ny aty amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara. Izay ny amin'iny ary fa toy izao ny mety ho toetry ny andro no vinavinaina ho an'ny rahampitso. Raha ny maraina dia ho avy ny orana ny aty atsimo andrefana, torak'izany ihany koa ny any Androy sy Anosy sy atsimo atsinanana iny fa haka endrika tandrifin-drahona izy ny aty Vakinankaratra sy ny aty amin'ny faritr'i Diana. Hifandimby eo kosa ny rahona sy ny masoandro Ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia hanao orana tandrifin-drahona ny aty Diana, ny aty Boeny, toraka izany ihany koa ny any Betsiboka, ny faritry ny afovoantany iray manontolo iny. Mahazo an'izany ihany koa ny any amin'iny faritry Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Andrefana iny. Fa mety ho arahin-kotroka kosa izany ny any Atsimo Atsinanana, Anosy, Androy. Ary hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny faritra sisa, raha ny maripana tombantombanana ho ambany indrindra ho an'ny rahampitso dia 9 degré celsius hitantsika aty Vakinankaratra, eo amin'ny 13 degré celsius eo kosa ho antsika eto Analamanga sy ho anareo any Fianarantsoa any. Ny maripana mafana indrindra kosa indray dia 35 degré celsius hitantsika aty Antsohihy sy ny manodidina ny Maevatanàna. Ny faritry ny afovoantany kosa dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 degré celsius. Tohizantsika amin'ny mety ho toetry ny andro an'ireo tanàn-dehibe sy Nosy manodidina antsika. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Paris sy Nairobi fa hibaliaka be ny masoandro any Johannesburg. Ho avy ny orana any Milan ary hahazo orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka ny any Bangkok. Dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro any Maurice sy Comores ary Seychelles fa hahazo orana tandrifin-drahona ny any La Réunion. Dia izay sy indray ary ny mety ho antsika amin'ny fiteny malagasy. Ankasitrahana feno ianao niaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Veloma tompoko.